Alatsinainy ny fahavalo no volana janoary valo ambin'ny folo sy roa arivo salama tokony mbola tsara tompoko vavy fotoan'ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny fahitalavitra telenakatika dia saiko anao anaraka zany hatramin'ny farany ho anao vaovao miaraka amiko amin'ity taona vaovao ty dia miarabanao tratry ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo arahantsika ary avy hatrany ny lohateny vaovao. Fatin-jaza rano no nisy nahita teny amin'ny fokotany Mahajangabe eny amin'ny hôpitaly Androviny. Ny tompony akavanany sisa no hitany ponina teny an-toerana. Niverina nianatra androany ny mpianatra eo anivon'ny universitény Mahajanga. Etsy ankilany mbola manohy ny fitakiny ary ny afara amin'ny fanalana ny filohan'ny université ny fitakiny ny mpianatra avy ao amin'ny BDOM. Nitsidika ny toerana misy rehetra-boina eto Mahajanga ny BNJRC eto amintsika. Nitondra fanomezana toy ny vary, sio, savony izy ireo tamin'izany izay niaraka tamin'ny mpiara-miombonantoka tahaky ny UNICEF. Niverina indray ny fanendana entana amin'ny lalam-pirenena fahefatriny eo anelalela ny Mahajanga sy Ambondromamy no trangana izany. Fiara vitsivitsy no lasibatra nandritra ny alina teo. Eny amin'ny fokotany Ambalavola avy hatrany ary satria dia eny amin'ny maison du quartier Makoa no mitoetra ireo alasibatry ny fiakaran'ny rano teto an-tanàna Mahajanga nandritra ny fandalovan'ny rivodoza avahiny. Mahajanga moa tsisa ny nandalovany izany saingy ny akony no ny atefa taty amin'ny renivohitra Boina rotsakorana nisy ny fiakaran'ny rano no antony niteraka ny faritra Boina ho an'ireto ponina eto an-tanàna ny Mahajanga izay monina amin'ny faritra Iva ireto nisy arak'izany ny fitsidihana nataon'ny BNJRC sy ny mpiara-miombonantoka aminy nijery manokana ny ireto traboina eny toerana ireto sitraka ranon-jatovo. Vary miampy savony ary sosy kopy miisa 20 avy amin'ny BNJRC sy ny mpiara-miombonantoka no natolotra ireo trabona misy 770 tafo mipetraka ao amin'ny maison du quartier Ambalavola izay avy amin'ny fokotany Ambalavola sy fiofio avokoa. Ny ariva ny alahady fa 7 ny volana janoary taona 2024 lasa teo no nanolorana ireto fanomezana ireto olona ireto dia anisany ireo ravatrano sy dobo nandritra ny fandalovan'ilay orambe teto Mahajanga any asabotsy lasa teo. Ny olona tonga izay nanatitra taminay aloha tsy nisy raha tsy zo ariva zao dia ny BNJRC nanatitra vary 10 gony dia ny mpiara-miombonantoka aminy nanatitra sio 20 dia kopy 20 savony 20 reo zany ny voarainay ato amin'ny fokotany Ambalavola sy fifio mitambatra fa dia misotra betsaka an'ireo aloha nanatitra an'izany zavatra zany Andriamanitra amin'ny fiadanana ny nanampy an'ireo. Mitondra fisaorana ho an'ireo nanomety eto ireo vahoaka ireo. Misotra betsaka ny lehibe malalatana izay nanome fanampina an'ireto vahoaka tonga namonjy vola eto amin'ny maison du quartier dia misotra betsaka izay vahoaka eto Ambalavola sy fifio ary ny fiarahamonina moa dia mahafinaritra ny fatoriana dia milamina tsara tsisy tabataba ary mirindra tsara ny vahoaka izay anaty maison du quartier ity. Fisaorana ho an'ilay fananome. Fisaorana ho an'izay nanomenay androany ity androany alahady dia isaorana anareo fa zava-dehibe natolotra anareo anay io tsy kely io fa lehibe. Raha ny fanampim-baovao azo dia tsy hijanona hatreo ny fanampian'ny BNJRC ireo trabona ireo fa mbola isy ihany koa ny fanampiana izay ho atolotra avy amin'ny fitondram-panjakany, mpiara-miombonantoka ary ireo malala-tanana rehetra. Raha ny fantatra moa dia anio no isin'ny fanolorana ihany koa an'ireo trabona ho tanterahana ny ministra ny serasera Riro Rajason sy ny mpiara-dia aminy maha-ministra mpiany faritra Boina azy iraka manokana moa avy amin'ny filoham-pirenena eradonana mampianina mivady no anatanterahana izany fanolorana izany ho rahantsika eto ihany moa aoriana ny fanatanterahana n'izany etsika fijerena manokana ireo traboina izany fa hojerena amin'ity fanadihadiana manaraka aty ny isan'ireo traboina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mbola sitraka ranon-jatovo. Misa 430 mizara tokantrano 770 ireo olona trabona ao amin'ny fokotany Ambalavola sy fiofio mipetraka ao amin'ny maison du quartier Ambalavola nanomboka ny asabotsy voamaraina ka hatramin'ny 7 alina. Nahitana zazakely iray tapatanana, olona roa ny latsahan-javatra, terabao misa 3 izay efa naterina avy hatrany eny amin'ny orphelinat Mangarivotra, 9 kosa ireo bevoka. Raha toa kosa ka misa 1 amin'ny 10 ireo narary voan'ny tazo
voalaza fa nandalo teny an-toerana ireo mpitsabo na naramaso sy nanome fitsabony sahazany ireo naratra sy narary ireo ny alahady fahafito ny volana janoary lasa teo ny antso fanampiana ireo olona trabona ao amin'ny maison de quartier Ambalavola ireo nandritra ny fotoana nandalovanay teny an-toerana ny alahady ariva teo zay mangataka anareo lehibe tondra mpilaminana eto Madagasikara mbo ampinareo zay fa mahatsiaro mijaly amin'ny rano be nahazo anay aty ny trano robaka ny entanao an-tokatrano robaka daholo ny fitaovam-pianarana any ankizy latsaka ao anatin'ny rano ny rano dia ety amin'ny tratra eto Ambalavola sy Fiofio ka mangataka anareo any ambony any ampio zay tompoko mangataka aminareo fa tsy vitany hoe ijerena fotsiny zay vahoaka fa manampy anareo. Tamin'io andro ny alahady io dia nanambara ireo tompon'andraikitra eny an-toerana fa efa tsy misy atahorana intsony ny fiakaran'ny rano amin'izao fotoana izao ka efa maro ireo olona no mody any amin'ny trano fonenany. Ny Ambalavola sy Fiofio mbola misy ny rano fa tsy ohatran'le tamin'ny sabotsy alina ny folady aloha tena mafy be mihitsy mbola mipetraka ato ny sasatsasany fa ny sasany efa namonjy ny tokatrano. Olona miisa 706 no tsy maintsy mbola mijanona ao amin'ny maison du quartier Ambalavola io amin'izao fotoana izao hoatrany ny fanazavana no ny fahadiboana nahazo azy ireo tamin'ny andro ny asabotsy lasa teo iny. Zay teto Majangareny vohitra fa misy ihany koa ny tatra ny ako ny fandalovany ny rivodoza ava iny ny favoazana rehetra ny namony eny ny sekoly simba ny mpianatra tsy afaka mamonjy ny toeram-pianarany tatra vonjimaika ihany ny titateriny Aldora Kotoar lala ity. Toy izao manaraka izao ny tatatra vonjimaika avy amin'ny BNGRC na ny Bureau National misana ny fandrindrana ny loza voajanahary manerana ny nosy taore ny fandalovany ilay rivodoza ava teto Madagasikara. Olona enina ankehitriny no namoiny eny, olona 2 no tsy hita popoka, olona 3 naratra. Misa 327 sy ray alina, ireo olona tsy maintsy nafindramonina. Mahery ny 3 sy 9 alina, ireo olona traboina. 5 sy 9 sy ray alina, ireo mpianatra tsy afaka namonjy ny toeram-pianarana. Raha makasika ilay rivodoza ava indray, anio alatsinainy fa 9 volana janoary 2024 tokony tamin'ny fitora maraina teo efa any amin'ny 200 km mahery atsinana ny taolaonary no misy ny fohibeny ary efa miena tanteraka ny heriny ankehitriny. Depression tropicale izy amin'izao izay mitondra rivotra 450 km isan'ora ary mitondra tafiotra 770 km isan'ora. Araka ny vaovao voaray avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro eto Madagasikara ho avy hatrany ny orana manerana ny nosy satria mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka isika amin'izao fotoana izao ka tokony hitandrina ny rehetra indrindra fa ireo mpampiasa ny ranomasina. Mazava zany fa dia efa mivoaka ny fahadranomasiny Madagasikara amin'izao fotoana izao ilay rivodoza ava saingy ity fanadiadina manaraka tanteraka ny Willy Ramijanary ty kosa milaza ny toetoetrany sy ny fisiany andro ratsy vao miforona indray aty manodidina ny Madagasikara. Willy Ramijanary. Efa nivoaka andranomasina amin'ny faritra atsimo antsinana ny Madagasikara ny rivodoza ava. Efa misy anefa ny andian-drano matevina eny amin'ny canal de Mozambique amin'izao fotoana izao. Efa tafiditra amin'ny vanim-potoana mahatonga ny cyclone na ny rivodoza ny vanim-potoana misy atsika izao. Vinavinaina ho efatra eo ny rivodoza akasika ny Madagasikara amin'ny ity taom-pahavaratra ity. Misy andian-drano miforona koa ato amin'ny canal de Mozambique zay araha maso akaiky dia akaiky amin'izao fotoana zao zay. Na dia zay zany inona ny tokony ataon'ny vahoaka tsotra ihany le izy manara-maso akaiky misy karazany saina efatra zany tsy maintsy ampiasain'ny météo. Raha saina maitso zany io zany 5 ka hatramin'ny 2 andro alohany atongavan'ny rivodoza ka mila mihaino météo zany vahoaka manara-maso akaiky. Mety misy fiantraikany mivantana mety tsisy fiantraikany mivantana fa araha maso akaiky io ny atao hoe filazana manambana zany filazana fanerana izy amin'izay fotoana zay fa afaka kelikely 2 andro ka hatramin'ny 2 andro mialohatsy atongavan'ny rivodoza io zany mivadika saina maina izy raha ohatra ka iantefa amin'ireo district voalaza le izy ka amin'ireny district voalaza reny iantefan'le rivodoza zany manangana io saina mavo io
am'izay fotoana zay zany miomana mila miomana mafy zany ny vahoaka ary manomboka tsy de ivoaka loatra zany fa rehefa hoe vadika mena am'izay zany le izy 12 ora alohan'ny tsy atongavany rivodoza zay zany tena hoe rehefa mahita naroa saina mena mitsangana dikan'zegny fa tsy tokony hivoaka ny trano tsony ny olona fa tena hoe loza mitatao le izy ka mila fitandremana rehefa lasa ny cyclone mivadika saina manga le izy hoe lasa zany le cyclone fa mbola mila fitandremana mbola tsy azo atao miandriaka ny fanarahana iretoro marika filazana loza no tokony ataony tsirairay amin'izao vanim-potoana mamisy izao rividoza izao fa eo amin'ny setry ny fifamovizana kosa indray betraka ny lalana lasibatra izy eto Madagasikara indrindra fa aty amin'ny faritany ny Mahajanga teo aloha no iny ny fandalovany na ny akon'ny rividoza ava iny nisy fiantraikany betsaka tao amin'ny fododrafitrasa vita eo amin'ny setry ny fifamovizana noho izany na toy ny tetezana ny lalan-tsotra ny lalam-pirenena mazava ho azy ny fandalovany iny rividoza iny araky ty taditra hoetiny Willy Ranomenjanary ty tapaka ny lalam-pirenena fa enina avy eny Ambondromamy Antanety Lava eo ihany koa ny lalana eny Ankazobe tapaka ihany koa ny lalana eny amin'ny lalam-pirenena faharoa amby telopolo izay mampitohy ny tanàna ny Mandritsara any amin'ny faritra Sofia iny ireo no taketra navelany rividoza ava tamin'ny fandalovany teto Madagasikara io no tatitra nataony tompon'andraikitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro ato amin'ny faritra Boeny ny andro ny latsinainy favaly ny volana janoary taona 2024 na dia tsy mivantana taty amintsika zany le cyclone misehoka tany amin'ny faritra Atsinanana fa ny rano zany no mivera ty andrefana ka misy fiantraikany tombo zany ny rano tondraka ny rano zay filaza azy ary lasa manimba tetezana amin'ny faritra maromaro zany zao ato agnatin'ny faritany Majunga tratra ho amin'ny RN6 ho anelanelany Ambondromamy sy Antanety Lava zany tena marina lazaina misy radie maromaro ao zany reny radie reny zao niakatra ny rano anika tsy afaka miampita ny fiarakodia na izy miandry mandra pienan'le rano na izy manao ny transportement miampita amin'ny lakana zany ny olona dia misy fiara miandray aty ambadika misy fiara koa miandry ery zay tavela atao anelanelan'le lalana zany mifanaraka zany transporteur manao ny atao hoe transportement misy koa zany any Ankazobe tsy hay any Sampanandalana makany Antsiranana dia misy koa bus zany na pont potika no ny abitsika ny rano tonga zany tsy afaka koa ny reny dia zay ihany koa no atao mbola transportement zay ihany ary any amin'ny RN32 zany hoe lalana makana Mandritsara any amin'ny PK71 misy tratra koa misy bus potika koa fa tsika miteny zao efa mandray andraikitra ny travaux publics amin'ny fanarenany reny bus reny mandra-pahavitan'le asa zany manao transportement zany taxi borosy amin'le roa mpandeha hoentin'ireo zany efa eny amin'ny fododrafitrasa sy mba ireo amin'izao fotoana izao ny tompon'andraikitra ao amin'ny asa vaventy manarina ny simba rehetra amin'ny taketra navelany rividoza ava Laverena antsika ihany ny resaka rividoza rehefa avy eo fa vetivety aloha mandraventsika eo amin'ny setry ny fampianarana arakasa sy ny fifanana ara-teknika eto indrindra zareo avy eo amin'ny CFPTMM ahitana ny Ramatoa Delphine ihany koa Ramatoa Kely Sara miarahaba nareo ravavy tonga soa eto amin'ny plateau-ny radio telenaka miarahaba tompoko ary mbola fary miarahaba ny ponany Mahajanga miarahaba tratra ny taona vaovao ary tonga eto zahay CFPTMM tonga zao ny fidirana manaraka zany hoe deuxième vague zany ato amin'ny CFPTMM dia amafisinay eto ny fidirana ny mécanika niveau 2 ho any ankizy izay tsy navitan'le niveau 2 zany dia efa misokatra zany ny fisoratana anarana amin'izao amin'le niveau 2 aiza hoe zany misy ny CFPTMM ty manahoana ihany koa ny fisoratana anarana io hoe manatona sa miantso antara misy ny sarany ve ie ny CFPTMM tompoko ny brao dia eo amin'ny bois sacré zany hoe rehefa andeha jery avion zany ianareo dia hitanareo CFPTMM eo amin'ny bois sacré eo ny brao fa ny toerana ianarana kosa any amin'ny Exaladin
ary amin'ny goudron tapaka tsavaky dia ny olona zany a afaka miantso izy raha ohatra mbola misalasala afaka manantona nay izy raha tapa-kevitra amin'izay antso zay misy fe nilarana tarby azomenan'ny vahoaka mihaino antsika amin'izao fotoan'izao eny tompoko misy ny larana tarby ny larana zany a ny orange 032 42 519 21 dia ny airtel 033 71 758 71 ary ny telma kosa 034 06 708 42 vao miresaka CFPTMM atsika sara inona avy hatrany ny mampiavaka azy ho an'ny CFPA eto Mahajanga faly marabady ny crépin dia faly marabadsika rehetrarehetra anaty-tokantrano ny CFPTMM zany mampiavaka ny CFPTMM ao aminay dia leo amin'le fianarana arak'asa ao aminay zany misy resaka bureautique misy français anglais resaka langue dia misy aide comptable dia misy agent polyvalent leo amin'ny informatique bureautique zany dia misy mampiavaka azy eo amin'ny part nouveau zany ny anay ao misy fizarana na dia olona tsara nianatra informatique ara dia fa afaka miditra ao aminay zany dia manaraka an'izay koa eo amin'le agent polyvalent des bureaux BDB zany flair ao amina agent polyvalent des bureaux misy resaka bureautique misy français anglais koa ao anatiny ao dia misy resaka secrétariat dia misy communication sy marketing koa zany ao dia misy stage ao anatiny zany agent polyvalent des bureaux zany dia manaraka an'izay koa eo amin'le stage zany stage d'accueil sy stage ana multiservice nataonay ao dia eo amin'ny visite d'entreprise azafady zay koa zany misy ao aminay dia misy mécanique automobile ao aminay nouveau 1 sy nouveau 2 dia tiako amafisiny eo zany le hoe mampiavaka nouveau 1 sy nouveau 2 eo amin'le nouveau 2 zany resaka injection électronique sy resaka appareil diagnostique zay zavatra ataonay ao dia misy resaka dépannage électro koa zany ao aminay manahoana ny trakefan'ny mpampianatra madame Delphine ny mpampianatra ao aminay zany efa matianina daholo ka efa matianina daholo efa zatra raha ny fempotoana fianarana afrina eo firy volana eo dia mivoaka ny mpianatra ray ohatra hoe manaraka mekanika izy na ateny vahiny teo hoe maharitra firy volana eo dia mivoaka manampahaizana avy hatrany afaka miasa avy hatrany ve ay ny misy aloha zany ny vetivety misy ohatra hoe mila vetivety ohatra hoe amin'ny informatique bureautique 2 mois ihany dia efa mavita na azy raha ohatra hoe ho any indrindrandrindra re mpianatra amin'ny université reny ilainy zareo amin'le toerana ianarany zareo le izy fa ho an'olona zay hoe hitadiavany asa kosa le izy dia misy ny lavalava ny enim-bolana folo volana toy ny hoe mécanique auto reny dia mila an'izay afaka miasa avy hatrany ve ohatra hoe manao informatique afaka mamely tena avy hatrany manokatra orinasa raha manam-pitaovana ve le mpianatra mivoaka avy ao aminareo eny tompoko efa to dia afaka miasa avy hatrany izy amin'ny indrindrandrindra amin'ny informatique agent polyvalent des bureaux io zao to dia afaka miasa izy rehefa mitavoaka amin'io fanampin'izay sara fanampin'izay moa zany fanentanana manentana ny mpony Mahajanga zany mba hanantona ny CFPTMM eny amin'ny bureau Mangarivotra fa misy sazanareo foana ao na niveau inona na niveau inona ary na dia olona mbola tsy nianatra misy sazanareo foana ao madame Delphine namarana antsika azy ary eny tompoko manantena amin'ny fahatongavanareo zany ny CFPTMM Mangarivotra manomboka androany dia mifarana oviana ilay fisoratana anara zay aloha zany mandray hatreto hoe fa ny fiafarana mbola tsy fantatra eny ary dia makasitraka anareo moravavy ary avy ao amin'ny CFPTMM moa ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tamin'ny tetoandro ty Ramatoa Delphine sy Ramatoa Sara zay samy tompona andraikitra ao amin'izany sekoly fianarakasa sy ny fampifanana teknika izany makasitraka satra tompoko
fa isan'ireo olotsotra tonga nitsidika ireo traboina teny amin'ny fokotany tsara rano ambany iny ny ireo tanora itao tapitanana majanga ngia asimokely marimarina kokoa nijery anireo traboina teny amin'ny fokotany tsara rano ambany iny satria isan'ireo fatra iakarany rano ihany koa rehefa tonga ny rotsakorana be loatra itao tapitanana ny majanga nan'olotra vary sy ny kojokoja maro samihafa mifandraika amin'izany no ny tenany anisera tsy mandimby nanolotra fanomezana toy ny vary briquet ary pile ho an'ireo vahoaka traboina ao amin'ny fokotany ny tsara rano ambany i Asimokely niaraka tamin'ireo mpiarady aminy ny maraina ny alahady fahafito ny volana janoary teo ho famonjena mba ho vonjy rano vaky no ny fahavoazana zay niatra tamin'ireto vahoaka ireto no ny orambenikija zay nisy teto Mahajanga farany teo iny rehefa nahinao an'io zay tonga zay nidododo nitsapa alahelo satria aminanay olona azony traboina zany de mampalahelo nanome voatsirambony tanana zahay ohatra ny vary zany briquet sy labougie sisa vahoaka amampolony maro traboina avy amin'ny secteur A, B ary secteur C eo anivo ny fokotany ny tsara rano ambany ireto notolorana fanomezana avy amin'ny Asimokely sy ny mpiarady aminy ireto velom-pitsaorana araka izany izy ireo fa nisy nahatsiaro vo tonga tany aminazy zay nitaraina nilaza zavatra misy aty amin'ny fokotaninay dia tonga izy tsy nangatakandro akory tonga nanatra vary briquet labougie taty amin'ny fokotany zay misy anay tanay rodana be ao tratran'ny cyclone rivotra be teo iny de rodana be saika maty zay i dimy mianaka saika maty misaotra betsaka tompoko misaotra betsaka aminareo misaotra betsaka dobo taminay tare de tsy agnataka fanampinaty zany misaotra betsaka le olona naname fanampinanay nanambara i Asimokely fa tsy faranatreo akory ny ezaka fanampina ara-tsosialy izay atao eto Mahajanga fa mbola itoy atrany izany rehetra izany raha ny fanazavana misy tompoko am'izao zay de miamby le isan'le anafotana sasany tsy maintsy hidina zay anafotana sasany ohatrany fifi zao fa efa niantso anay tsy maintsy hidina any zahay satria vahoaka malagasy reo aminay vahoaka zany na de mahantra de vahoaka ihany zany tsy maintsy jerena ny mombamomba ndreto zay ny akoniny fanomezana iny araka ny fanitra moa mbola itoy amin'ireo fokotany hafa tahakiny amin'ny sekoly pepe fifio misy ireo traboina ny toerana moa iny fanomezana iny fa amin'iny lalam-pirenena fa ifatriny indray zany hoe avy eto Mahajanga miainga makany andrenivohitry Madagasikara Antananarivo dia niverina indray tao ao zay ny asa ratsy nyreo mpanendaka ny entan'ireo mpandeha eo ambony fiara tamin'ny alina teo ohatra dia entan'olona vitsivitsy no lasan'ireo mpanao zany asa ratsy zany fiara vitsivitsy noho izany no lasibatry ny panao ratsy Aldora Kotorlal taxi Bruce iray indray no lasibatry ny fangalarany entana avy any ambony labasy ny alina lasa teo raha iazo ny tanàna ny Mahajanga lasa avokoa ireo entan'ny mpandeha vitsivitsy tamin'ity taxi Bruce ity tsy natsikaritra izany nefa ny mpamily raha tsy efa tonga teto amin'ny toby fiantsonana nasional aranta ary nahita ny labasy efa rota marina tokoa fa misy fiara anankiray indray androany fiara manao zotra national miainga avy Antananarivo nankaty Mahajanga ka tsikaritra zany teo ampatongavana fa rovotra ny labasy ary naverezana entana eo amin'ny sakosa efatra sy misy entana kely miaraka aminy io tranga io moa zany iarantsika malala ary iarantsika maheno matetika amin'ny anao manjery fa tena matetiky mpitranga izy io ka ngambany tsy dia atao mandreraka ny manentana ny mpitatitra fa zava-dehibe de zava-dehibe zany ny ametrahany mpitatitra ny firaisakina zany hoe ny tiana horesahana zany averimberiny eto matetika foana hoe rehefa mba miainga avy eo Ambondromamy raha iazo ny lalana mankaty Mahajanga zany tsara mba tsy mandeha irery ny mpitatitra fa tokony zany ny fampiandry eo Ambondromamy de miaraka efatra na 10 manao voyage groupé zay zavatra zay no atao mba ahafahantsika zany tsirairay avy mandray andraikitra mivantana am'izay loza mety tranga satria le izy fa zavatra matetika mitranga
ka fantatra koa hoe amin'ny toeranay zany nisehon'le zavatra ka angamantsika tsy faly fanometsiny fotsiny amin'ny mpitandro filaminana sy ny sisa fa ny tena tsara angambany ndao tsika mianakavy mihitsy samby andraikitra zay tandrifatsika tsirairay avy ahafahantsika misoroka ny loza zay mety tranga eo anelanelany Ambondromamy sy Mahajanga no tena ahitana tranga toy izao raha ny fanazavana voaray avy any an-toerana na dia eo aza ny asan'ny mpitandro filaminana izay manara-maso ny lalam-pirenena fahaefatra iny dia ilaina ihany koa ny firaisan-kina ny repitatitra mba hialana amin'ny loza toy izao. Ny fahafantarana azy aloha hatreto misy ihany fivezivezeny ny mpitandro filaminana zay tompona andraikitra amin'ny RN4 iny nefa iarahantsika malala mo 600 km na resantsika ary tsy kely lalana ny ratsy ny fomba fiteny ary manana fitaovam-pifandraisana koa ny ratsy ka mety mahafantatra koa izy hoe aiza misy mpitandro filaminana ka mametraka ny paikadiny koa izy ka zay mahatonga ny tenanay mamerina hoe tsara de tsara ny fametrahana firaisan-kina ny mpitaditra zay no azo antoka indrindra zany isorohana ny loza. Fa ilazana ny mpianatra rehetra eo anivon'ny faculté de médecine ny université ny Mahajanga fa ny fianarana dia mitohy ny talata 6 janoary 2024 ho an'ny PASES L2 L3 ary ny fanadinana ho an'ny DCM2 DCM3 DCM4 dia ny zoma faharoa ambin'ny folo ny volana janoary 2024 no anatanterahana izany. Ny fandaharam-potoana dia hita eo amin'ny petra-drindrina voatokana ho amin'izany ao amin'ny bureau ny faculté manao ny filazana moa ny doyen ny faculté de médecine eto amin'ny université ny Mahajanga ny professeur Randao Harrison. Fa resaka zay fampianarana ambony zay tsika ny fahavalo ny volana janoary 2024 ity alatsinainy anio zany no fanapakevitra ny resina université ny Mahajanga hamerenana indray ny fampianarana eo anivon'ny université ny Mahajanga. Raikitra ny fampidirana ny mpianatra ny maraina teo antsirasy mandimby ny atrika izany mbola mikirakira ny sary teny amin'ny campus Ambondriny iny etsenkilany raikitra ihany koa ny fetsiketsehana nataon'ireo mpianatra avy eo anivon'ny antsoina hoe BDOM ho ilira ny menjanahary efa voninao zay fanadihadiana zay fa horahantsika rehefa avy eo ihany rehefa vonina ny fanadihadiana ny fidirana mpianatra miaraka amin'ny antsirasy mandimby. Mitaky ny anesorana ny filohan'ny université ny Mahajanga ny mpianatra izay mivondrona ao ny BDOM sy ny ray aman-dren'izy ireo nitondra sora baventy teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga ireo mpianatra izay mivondrona ao amin'ny BDOM androany latsinainy fahavalo ny volana janoary 2024 teny amin'ny Kakala kosa no nitondrany ray aman-dreny ny mpianatry ny BDOM ny sora baventy izay milaza ny tokony anesorana ny filohan'ny université ny Mahajanga raha nivolazan'izy ireo ny tsy fankasitrahana ny valin'ny conseil de discipline no antony angatahany ny fanesorana ny filohan'ny université. Songany namesany président université niany laza tamin'ny rassemblée matre hoe hanomboko izy fagnamboarana ny bloc ino raha natany hatrizay tsy nagnamboatra bloc afafantany holo hianatra zay tsisy tragnopitrahy zay ve izy commence hagnamboatra bloc tsy mety zay midika fa finitsinitsinavagna zahay mpianatra zegny zay zavatra tany zay zahay fa hela ny fitakianay hoe fangatahananay hoe zahay tsisy tragno mandritra ny cyclone jiaby regny zahay mipetrapotsiny akagny amin'ny toerana tsy kizarizary zareo mipetraka akagny amin'ny salon misy zareo igny eto zegny zahay amizay mipijaligny amin'ny toerana misy zahay mangataka zahay fa mbola handeha ny fagnamboarana i campus universitaire fa mbara tsy azo idirana ndray mampanahirana zay raha ohatra izy mba manana zanaka menatra amin'ny université mba mandiniha tsara izy zay na manefa misy maty. Mitaky ihany koa ny fampidirana ireo mpianatra ao amin'ny trano fonenany eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga ireo zavatra ireo no antony itakiny ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny ny BDOM anesorana ny filohan'ny université ny Mahajanga. Zay foana ny zavatra voiziny fa tsy azavainy tena anatin'le amizao zany mpianatra eo amin'ny 5 na 7 eo nahazo antanana satria rehefa nanontany ny adresse ndreo mpianatra reo ny président université de niteny reo mpianatra reo aty Mangareza sy ty misy anay dikan'izany amin'le toerana nipetrandreo ao anatin'ny Alamanga ao fa tsy nahazo trano reo mpianatra atero any ny convocation nay aty zay mandray azy tsy nateriny tany moa le convocation fa ny zany ho aterina amin'ny répondant de mbola 5 nahazo ary atreto zany anatin'ireo 5 reo fotsiny ary efa misy zaza 3 taona tsy mahazo manao inscription amin'ny université eran'ny Madagasikara. Ny zahay mbola andeha angataka fiaonana farany aminy satria ny fanapahan-kevitra nay farany
dia mangataka ny fialan'ny président université eo ary mba mahamoramora azy dia ny fanaovany démission satria efa kaiky ny fotoana ho lasa ny blanche ny université ny Mahajanga ary tsy anaiky an'izany izahay satria famotehana ny université ny Mahajanga ny fitarazoany zao olana zao. Izany no manambara fa mbola tsy miravona ny disadisa sy ny olana misy eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga. Andrasana araka izany ny vahaolana izay mety ho tatery ny tompon'andraikitra. Zay zany fa dia araka ny lazaiko teo fa raha dia adina rososina no ny tanterahana teny an-toerana ny voalohany ny fihetsiketsehany ny andaniny iny ny faharoa zay fidiran'ny mpianatra natre ny filohan'ny université ny Mahajanga ho arahantsika eo inona ny zavanisy mbola ho tateriny ihany se rehefa avy eo fa ilazana ny mpianatra rehetra amin'ny faculté de médecine université ny Mahajanga fa ny fianarana dia mitohy ny talata fa 7 ny volana janoary 2024 ny PACES ny L2 ny L3 ary ny fanadinana ho an'ny DCM2 DCM3 DCM3 DCM4 kosa dia ny zoma fa 12 ny volana janoary 2024 no natanterana izany fandaram-potoana dia hita amin'ny alalan'ny petradrindrina amin'ny toerana efa mahazatra amin'izany dia eny amin'ny bureau ny faculté de médecine eto Mahajanga ny manao filazana mo ny doyen eo anivon'ny faculté de médecine ny professeur Randao Harrison. Efa voninao ny fanadidina mifandraika amin'ny fidirana mpianatra ny université izay inona ny zava-misy teny amin'ny campus université Ansera sy mandemby. Ok zay ny fanakorontanana zay miteraka disadisa misy eo anivon'ny université ny Mahajanga andao ifanampy ifanometanana mba hitondra fampandrosoana ho any anjerimanontolo ny Mahajanga na mpampianatra izany na ireo mpandraharaha eny fa ireo mpianatra io no ambety teny ny filohan'ny université ny Mahajanga raha ny kabary manoloana n'ireo ampiasa ny université sy ireo mpianatra ny maraina ny alatsinainy fahavalo ny volana janoary fotoana izay nanaovana ny fananganan-tsaina ho fanohizana ny fampianarana eo anivon'ny anjerimanontolo ny Mahajanga. Volana maromaro zay no miato ny fampianarana sy ny fampandrara sasasany teto amin'ny université ny Mahajanga. Betsaka ny zava-tanseho kanefa isaon'Andriamanitra fa tojo ny andro androany sika ahafahana indray mamerina izany fampianarana eto université ny Mahajanga izany. Betsaka ny zavatra famafao tsy iverenao fa misy fanantena kosa aho fa manomboka androany dia iray iny isika rehetra isika mpampianatra inareo mpandraharaha inareo mpianatra iray ina ho fampandrosoana ny université Mahajanga ity fa aok'izay ny ady lasy ny korotana misy tao ao. Andraiky ny voalazy sy nitapaky ny conseil d'administration dia miverina androany ny fampianarana saingy kosa ny fiverenana amin'ny trano dia mbola mila fandaminana manokana. Zay no tapaky ny conseil d'administration. Ko eto dia ambarako fa manomboka amin'ny herinandro dia atao tsikelikely ny fanamboarana ny logement ny campus zany arakaraky izay toepoly misy eto toerana satria misy document nalefany amin'ny sehatra ambony totaly miliara maromaro. Izany miliara maromaro zany dia efa any amin'ny gouvernement ny document sy ny dossier rehetra mikasika an'izany ary dia efa notiniany zany fa ho tanterahana. Zany kosa nefa tsy vita androany safitsy fa mila faharetana kely sika mpianatra alohan'ny idirana ao amin'ny chambre ny campus. Ambarako zany fa misokatra ary provincialy ny fanohizana ny tampianarana 7 soarivo eto université Mahajanga. Ny zotra tampilaminana ny fananganan-tsaina vita avokoa ny fandaram-potoana rehetra zay tokony tanteraina nandritry ny etsika io nandritry ny fotoana nanaovana ny fananganan-tsaina io anefa dia tonga teo ny mpianatra mivondrona ao anatin'ny BDOM efa nitondra ny vilany ny entana ny kodorin'izy ireo nanambara ireto farany taoriany ity fananganan-tsaina ity fa tsy maintsy iverina any amin'ny trano fonenan'izy ireo ao amin'ny campus ny université ny Mahajanga no entin'izy ireo avy hatrany noho izany ireo entana rehetra ireo ka namonjy ny trano fonenan'izy ireo ao amin'ny campus ny université ny Mahajanga ireto farany.
tantara mitoy ny raha misy eo anivon'ny université ny Mahajanga topoko lasy topoko vavy andrasantsika eo ny metotoy zay rehetra izay fa fanatanjahantena iray isany mbola manavanana ny tanora eo misetry ny fianarana izy ity ary izay indrindra natonga ireo tompon'andraikitra nanapa-kevitra fa hoafindra hoaparitaka eny amin'ny sekoly maro eto an-tanàna ny Mahajanga ny échec sitraka rarinjatovo Waparitaka maneraka ny sekoly rehetra eto an-tanàna ny Mahajanga ny taranja jeu de sec amin'ny tsy taona 2024 ity io vina napetraky ny ligue party ny jeu de sec eto Poeny mba hanatsarana sy ampiroborobona ity taranja ity. Nanambara ny filohan'ny ligue eto Poeny fa efa miparitaka manerana ny sekoly amin'izao fotoana izao ny fanasana ahafahan'ireo ankizy mandray anjara amin'ny esika fifaninanana jeu de sec isan-tsekoly izay karakarain'izy ireo. Vinany amin'ny taona ity zany dia le tournoi interscolaire izay atao any amin'ny Sainte Jeanne d'Arc tany Malandy amin'ny faraiky amin'ny 20 volana avril 2024 ity. Ary zany dia efa lasa any amin'ny école ny fanasana amin'izany fa tsy maintsy homanina foana le davatra. Dia mialohan' io final zany phase finale no atao any fa misy tournoi isaky ny isa-tsekoly zany manomboka ny 7 ambin'ny folo ny volana febroary 2024 ity. Dia mitety école zay. Ary zay indrindra zany tena fanapariahana ny lalao isika eto Mahajanga sy eto amin'ny faritra Poeny. Rantsaivina dia ankizy avy eto amintsika eto amin'ny faritra Poeny no nandrombaka ny amboara mahatompon-daka ny Afrika eo amin'ny taranja jeu de sec sokajy latsaky ny 12 taona hatamin'ny volana Desambra taona 2024 lasa teo iny. Lazana ny mpianatra rehetra ao anivon'ny faculté de médecine ao anivon'ny université ny Mahajanga fa ny fianarana dia mitoy ny talata 7 janoary 2024 ho an'ny PASES ny L2 ny L3 ary ny fanadinana kosa ho an'ny DCM2 DCM3 DCM4 dia ny zoma faharoa ambin'ny folo ny volana janoary 2024 ny fandaram-potoana dia ho hita eny amin'ny petra-drindrina voatokana amin'izany dia eny amin'ny bureau ny faculté de médecine eto Mahajanga. Ny professeur Randao Harrison no manao n'izany filazana izany zay doyen eo anivon'ny faculté de médecine. Fanahitana tranga afakely indray teny amin'ny fokotany Mahajanga be iny ny lalana miakatra Androviny tsy lavitra loatra ny bureau ny miaramiliny fa dia zazarano ray indray no nisy nanary teny antoerana dia ny tongony avanana sisa no hitany ponina tamin'izany. Nisy mo nifijerena ireo tompon'andraikitra ny zavantranga teny antoerana moa antsera sy mandimy teny antoerana saingy mbola ao anatin'ny fikirakirana tanteraka ny vaovao azo teny antoerana ny teknisiana sy ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao rahatsika miaraka amin'ny Wilira ny Menjanary ao anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny teny tsy mety rariva ny akon'izay. Topokilasy topoko vavy tapitra ny fotoan'ny fampalalam-baovao mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma topo.